Miarabantsika indray ary tompoko lasy tompoko vavy eto amin'ity Fandaharana Ambarao eto amin'ny Alliance92 ity amin'izao alarobia atoandro izao. Vahintsika ary atao anatin'ny Fandaharana Ambarao ny manamboninahitra ambony teo anivon'ny tafika teo aloha Mpanabe, akoatr'izay mpanoratra mpandalina sy mpikaroka ny tantara ihany koa ny Jeneraly Ramakavelo Désiré. Miarabanao ny Fandaharana Ambarao Jeneraly. Dia faly miarabanareo eto amin'ny Fandaharana Ambarao dia miaraba ihany koa an'ireo manaraka ny fandaharana. Hanomboantsika ny resadresaka Jeneraly, andro efatra na 10 melohan'ny fetim-pirenena izao mba ampahatsehivina fohy ny mpiaino sy ny mpanaraka ny fandaharana ny azo lazaina hoe ny fihetanam-poa ny hafalian'ny vahoaka zany hoe verina ny fahaleovantena tany amin'ny taona 1970 fampahatsehivana fohy zay. Ny raha atao hoe fampatsehivana fohy marina fa tany amin'ny tena taona 1970 ny verena ny fahaleovantena tena hoe hafaliana tsy omitratra. Zany ny aina tamin'ny fanjanahantany zany iny tena hoe tsisy lanjany tsisy asiny mihitsy iny hoe raha hoe mapakatsaina na mampiditsaina tamin'ny andro amin'ny fanjanahantany ka tsy mijanona ianao malagasy manala satroka zay vazaha mandalo hoe ny afaka mandakana mamelaka tamainanao gavanisy zany ny ainan'izany za taranaky ny tao anatin'ny fanjanahantany nahita tsara n'izany hoe fanambanina malagasy raha vao tsy manaja ny enyrareo frantsay. Ary mbola tsaroko tsara koa zany le hoe 14 Jolay zay nanovana hoe manomboka hoe satria tsika lasa zanatany dia io zany lasa saramanitra na lasa tokoa ohatry ny hoe andro fanona tamintsika mbola nanana mpanjaka. Tena lazaiko ianao fa tena hoe matsiaro tena hoe mifety mifaly era Madagasikara ny malagasy nefa zanatany tamin'izany ary zany hoe hafaliana sy fety zany tena iainana ao tokantrano fa tsy hoe zavatra hoe satria misy fampisehoana zao misy izao fa tena iainana ina moa le iainana matetika mankony rehefa mba andro fety zany ary tena hoe andro manokana dia hoe mamono koa na mamono gesa na mamono vrotsolosa mangany fotsiny bombo aminany akisy sy ny fitafiana ary ohatrany vaovao tamin'izany fitafiana fa tena miova mihitsy tena tonga dia hitanao hoe andro fety tena hitanao hoe mifaly ny olona ary zany zavatra zany tena zava-dehibe mihitsy ary tamin'izany fotoana zany tena mbola niainan'izany atao hoe arendrina ny olona. Marina ny tsika eto an-drenivohitra fa zany arendrina zany dia le mitondra fanala mitondra arendrina dia mandehandeha eraky ihany dia miaraka be dia be dia mifaly evanjeny fa ny tany amin'ny ataontsika hoe any ambanivohitra na mitanàna lavitry ny tanan-dehibe zany arendrina zany dia tena ataony hoe tsanganafo tena afo amin'ololo reny dia akarana ambony mihitsy dia hoentina miazakazaka manodidina ny tanàna. Inona ny antony? Ny antony dia ny afo dia fanadiovana ary ny fanadiovana dia zavatra ratsy zay teo amin'ny fiainanao teo amin'ny fiainan'ny tanàna teo amin'ny fiarahamonina dia iny afo atsanganao iny manodidina ny tanàna iny no ohatrany hoe mandroaka an'ireo fanahy ratsy zay nitondra fahavoazana teo amin'le tanàna. Ary iny le tsanganafo iny tena dikany iny dia hoe fampihavanana anao olombelona amin'izay zavatra tsara tokony iainanao ary tsy mijanona amin'izay fotsiny fa tena hoe fampihavanana ao anivon'ny fianakaviana. Raha misy mpivady nisintaka ramatoa dia tsy maintsy miverina izy amin'io fotoana io. Raha misy mpiraita-potsy mifakazo dia tsy maintsy ampihavana izy amin'io fotoana io. Zany hoe tena iny le alohan'ny asaramanitra na ny andro fandrona iny no fampihavanana amin'ny lafiny rehetra ny mpiaramonina ny mpianakavy hitanao ary tena mazava tsara fa hoe zay ny tena antony ny anton'le tsanganafo fandiovana zay zavatra mbola manana ny zanotsainy zany besika amin'izao fotoana zao ary zay zavatra zay ny tena mahatsara an'le hoe misy fotoana tahaka tony isin'le fampitaha zay ataony tamin'ny lasa tsy fanadino anazavana ny ankehitriny hitsinjovana ny oavy ozy ny mpandalina tantara ary zany zavatra zany tena zava-dehibe mihitsy hitanao tena hitanao mihitsy hoe tena very zany le kolotsaina malagasy ny antony porofo anankiray fotsiny fampihavana-pirenena io fampihavana-pirenena io vao manangana ataontsika hoe andro mpanjakana ny fampihavana-pirenena io dia tsy tadidinao tsony zany le andro fandrona le asaramanitra le andro ray alohan'iny ny fampihavanana rehetrarehetrarehetrarehetra fampihavanana ny fiarahamonina ekena iainanao fa tsy hoe mamoaka didy amandalana ianao dia mihavana ny olona zany zavatra zany ary eo mihitsy ny tena ahitana le hoe everina fa hoe rehefa mamoaka didy amandalana ianao dia hiavana ny malagasy
rehefa tsy eken'ny sainy maharesy lahatra azy tsisy malagasy iavany eo zany mety fetsarabelatsy iavan'zay de manao soniambola tabonga soniambola tabatra ny minina any le izy azay zavatra ary io ara raha mbola ataotsika hoe didy mandalana hoe atsoratra de anaovana soni tsisy dikany malagasy zany misy dikany malagasy de ny dina raha tena te hampiavana ny malagasy ianao de atao ve dina mpiarahamon'ny pirenena ary andao atao hoe dina fa ny olona rehetra vao fehindina daholo amin'izay fotoan'izay izy araka ny kolotsaina malagasy sy ny malagasy ny malagasy ny dina tsy misy ambony ny dina onao général taizaho aiza zany teo am'vanim-potoana nataorina ny taona enimpolo nanomboka very zay zavatra ny tany sainao rehetrarehetra zay ary inona ny antony nahatonga an'izay zao le izy raha mbola hoe vao niverina fahaleovantena tamin'ny enimpolo sivanjato sy arivo de mbola tao anatin'ny fony malagasy le hoe rehefa fety zany naninona tamin'ny andro ny fanjanahantantsika tena nakalaza ny efatra ambikoko maninontsika tonga ny 14 oktobra tonga ny 9 jona maninontsika ny tsy faly maninontsika tsy fety tany amin'ny volon'ny premier république tena mbola ny fety fa tena milaza aminao ary ny tena antony de tsotra mbola tao anatin'le hafaliana sy firaviravona tam'le miverena ny fahaleovantena za tena milaza aminao fa raha nisy fotoana tena nahasambatra de ny hoe miainana zany hoe miverena ny fahaleovantena fa indrindraindrindra ity heritaona tao arin'ny fahaleovantena nazona ny fahaleovantena de lasa tany an-dafy tany Paris andeha hianatra akory ny agagako sy ny atalanjonako nahita vazaha mamafa lalana ay fa retonika mba mamafa lalana ty aminy ary izy mandakanao mamelaka tamay ay mba ohatran'zao tena lazaka anao fa nisy zavatra tena ohatra nivoaka ngezabe misy tao anatiko tao ary zany zavatra zany zany zavatra zany nananana rery anaty mihitsy le hoe niverina ny fahaleovantena de tsy magaga raha ohatra ka ohatrany hoe mbola niteo hoe tsy indray zany nitsika de andaoko tsika mba hifaly ndaoko tsika mba iravoravo tsy nisisitsy tena nisy any zany fa saingy zao tam'zany de lazaiko anao naninona moa ny olona tena niravoravo ny antony satria ny fahalala mividin'ny olona mbola ambony mbola afaka nividy akoho daholo tena ny farahidiny indrindra amin'ny olona eto Madagasikara mamono akoho amin'ny andro firavoravoana ohatry zany ny fahalala mividy zany mbola nisy tadio tsara fa tamin'ny république voalohany ny vola malagasy le ataony CFA satria mbola niaraka tamin'ny frantsay teraka am'zany roa amby vola ny sandam-bola frantsay efa tany ampitan-dranomasina ma de nandray karama ny karamanay malagasy alefa avy aty Madagasikara avy roa eny amin'ny karama amin'ny frantsay mitovy laharam-boninahitra tamiko azonao am'zany am'izao fotoana zao nefa zany nafahany olona tam'zany fotoana zany verina teto Madagasikara fampiasam-panjakana nivadika mpiasam-panjakana afaka nividy fiara vaovao afaka nanorona trano mba lay fisaretsaina am'zany hoe ny fahalala mividin'ny olona tam'zany fotoana zany ary mbola nafahan'ny olona ny fety sy ny ravoravo araka zay zavatra lazainy fa rehefa nitotonga ny vola io ny fahalala mividy very niaraka tam'zay le fomba firavoravona sy le fanaovana fety amin'ny andro ny asaramanitra ohatran'izao azonao aneritreritra ve fa am'izao fotoana zao nge ny euro anankiray no ataotsika hoe 503 ariary zany hoe raha ampitahana am'le vola hoe franc malagasy taloha mbola ampitomboana 5 io 503 zany hoe any amin'ny 10,000 sy ray alina avoeny ny euro anankiray amin'ny franc malagasy tena mitotongana faran'izay ambany zany tsy afahan'ny olona hoe mividy fiara tsy afahan'ny olona manao trano tsy afahan'ny olona manao zao rehetrarehetra zao de miteny foana fa ararotiko le fotoana fa za fa talina tantara de tsotra raha tiana hiakatra ny sandam-bola malagasy miverina ohatrany tamin'ny république voalohany tompoko io volamenatsika io feno tsy hiditra amin'ity priany ako fa io ny mampiakatra ny sandam-bola de alay fisaretsaina fa hoe ny vola ariary malagasy hitovy amin'ny hoe 2 euro ataoko hoe 2 euro fotsiny fa tsy mitovy hoe 1 euro 2 ny dikan'izany zany raha vao miakatra am'izay le sandam-bola malagasy io vidina solika mampimenimenina tsy misy fiatraikany amin'ny fiainany rehetrarehetra io na jeramana fitaterana na inona ariary roa ny litra mba azanao neriseritra fe zany ariary roa ny dikan'izany ny karama farany ambany zany am'izay fotoana zay de ohatra ny ampitombonao 10,000 sy ray alina eny mba azonao aneritreritra ny vola raisy ny olona ambany indrindra am'zany
ary ny tena mahavariny hoe ao anatin'izany hoe fidinany fiainana farany de lavaka mangitsokisoka mbola mitsikisika ihany le malagasy mbola eo ihany le malagasy tena anisany mahavariny mihitsy zany ia efa natsidika eo ihany zay hoe am'izao fotoana zao zay général arak'izay voalazy zay afaka rona telo taona io empolo taona ny fahaleovatena manana ny fendrianany ve tsika tena mbola ao ve le fahaleovatena ary fahaleovatena inona le zay ny mahatonga le olo ohatrany hoe tsy marisika manangan-tsainy azonao satria le fananganan-tsaina midika hoe mahaleo tena manana ny fiendriana le vita marina fa raha vao manana saina io saina io tsy misy mitovy amin'io raha zao tontolo zao sa manany azy de milaza hoe fiandriana-pirenena iny atao hoe fiendrianany fa le fahaleovatena manko raha vao miditra amin'ny fanatotoloana tsika de fotony sarosarotra ihany fa mifanampy ny rehetrarehetrarehetrarehetra fa le hoe fiendriana-pirenena zay zavatra zay atao hoe manana ny fiandriananao ianao rehefa ianao no mifehy sy mampandeha ny tokantranonao tonga de mingy any amin'ny tokantrano tsy misy olo hafa mihitsy avy any velany hibaiko anao hoe ataovy an'izao ataovy an'izao ataovy an'izao satria ianao no mitantana sy mifehy ny fandehanany eto amintsika ny mampandeha ataontsika hoe na de ny tokantranonao zany de ny vola miditra ao anatiny eto amintsika iza no mifehy ny toekarena anisany tena hoe mampidy-bola amin'ny kitapo-bola mpanjakana ahafahana mifehy ny toekarena io solika io vahiny ny tompony io banky io vahiny ny tompony reny trano mijalajala fandraisam-bahiny reny vahiny ny tompony aiza inona ny tantananao am'izany dikan'izany ny vahiny no mitantana ny fiainam-pirenenao ianao ery ambony ery fotsiny tsy am'sehatra etseroa fa ny vahiny ny tena mitondra eto zay mitantana ny toekarena tompoko mitantana an'ireo sehatra zay lazaiko hoe mampidy-bola mpanjakana na ny solika nanao efa nanana an'izany antsika taloha de ny republika nanafona azy napetrany aloha hoe raisina fa nanam-panjakana nzao avy eo namidy dolo izy rehetrarehetra nakaiza ny solima nakaiza dolo le ny banky hoe tantanany malagasy re tsy tatro de mbola afaka hiteny ianao fa mbola hoe manana fiandriana-pirenena mbola mieritreritra ianao tompony tranonao nefa vahiny no miteny aminao hoe zao ndreny ataonao ato zao ny ataonareo ato ao amin'ny tokantranonao fotsiny zay fotsiny defa eo defa tsapanao fa ohatrany hoe enao ndray ny lasa vahiny ao amin'ny tokantranonao satria ny olona no mibaiko sy mitantana mihitsy ny zavatra ny fiainana tia nyvidiananareo vary tia nyvidiananareo loka androany tiany zao de anao zany le mihinana fotsiny de miafiafy fotsiny tiana hano tsy tiana hano zay le onao général tsy azotsika ialana ve zany rehetrarehetra zany ahoana ny tsy azotsika ialana fa iza ny olana zao fotsiny zay ny antony teneniko anao io volamena io tsy sasatra mihitsy amin'ny teneny io inona ny antony tsy anaova mpitondra ny fandimby teto zay hoe ametrahana ho tahiry ny volamena io apetraka any amin'ny fitiavantenako inandray mahitsy tsika amin'ny gazety ary rehefa totalina ao anatin'ny taona anankiray amina taona volamena lasany velona mba azonao aneritreritra ve ohatra inona ny vidiny gramana volamena nefa amin'ny taona nalefanao any velany inona zay vola ampidirin'ny mpamatsy vola raha oharina amin'ny volamena amin'ny taona nalefanao any velany ary nefa ny zavatra azo atao efa be de be fa na mitena ataovy alefa tahiry ao amin'ny banky foibe io mba apiraka trantsandam-bola malagasy za milaza aminao fa raha tena io volamena lasany velany io amina taona no tena hoe voatahiry tao anatin'ny banky foibe io tsotro zao mihitsy ny fiaina malagasy ary am'izao fotoana zao hoe ina mampiasakasaka ny sonomaka ty madagasikara io akan'le volamena atsika io ny satria rehefa atsoatsy tady-dio tsara zay hoe ny miantoka ny sandam-bola manera-tany anisan'izany ny dolara fa efitotongany io fa raha misy ny olona firenena betrosa indrindra ny amerikana io anisan'ny betrosa fa tsy araka nyfijerinao azy am'izao fotoana zao hitotongany io de am'izay fotoana zay raha vao tsy azo lazaina hoe miantoka ny vola eo ny fifaneraserana amin'ny fifanakalozana arabola ny zao tontolo zao de mihitsana ho azy ny dolara inona tsisa ny mipetraka iny tsy hitsana ny volamena mba fantatrao inona ny tena mampiazakazaka ny sonomaka ho somamanina ny volamena ho somamanina io re reto ambonin'ny tany no manana ny fahatsarana indrindra hoe 24 kara ny volamena rehetra 18 kara dôly ny volamena ny somamanina rehetra ny 24 miazakazaka ny sonomaka ary satria fatany tsara le zavatra mitanga eto Madagasikara tady-dio tsara fa hoe raha vao miditra amin'ny atao hoe fanatotoloana tsika be de be igny ny olona tsy mahalala andiany tenenina fotsiny le fanatotoloana fa tsy fantatra kory ndi inona ny dikany zao tontolo zao an'ny olombelona rehetra azonao ary ny sisy tany manasaraka efa tsy misy trony noho ireo teknôlôjia avolentareo raha zao zao tsika niresaka amin'ny olona any Australie zay 2 kilometra raha veto Madagasikara ohatra nisy tokotany itsy noho izany a de efa isy trony ny manelanelana na ampidirina ny vonkevitra amin'lazo hoe zao tontolo zao ny olombelona rehetra de zao ny dikany zay arena mety mahaso ny olombelona rehetra kanefa tsy tandranao tsy ampiasanao de azo ny firenena hafahalaina anasoavana ny fa ny any Chine koa olombelona rehetra ny any États-Unis koa olombelona etcetera azao
ka rehefa tsy mahalala an'izay ianao dia lasa miteny fa maniny akay volamenana iny alainy sono mahasoan'ny olombelona io tokony mahasoanao malagasy io tsy ataonao lasa ny sono zay zavatra ary zay foana nyteny amin'ny tsy fahafantarana ny tena dikany atao hoe fanatontolona ny ireo olona eto ilaza zavatra kely anankiray aminao fa tonga ataotsaiko tamin'ny telo amin'ny fitopolo sivinjato sy arivo mbola tamperinasa tamin'izany fotoana zany dia nahazo fanasana tamin'ny gouvernement américaine 10 andro antany ary tao anatin'ny 10 andro tao anatin'izay iverena n'le sambon-danitra le hoe Gemini 2 anisany nanatrika ny fahatongavany io ataontsika hoe sambon-danitra io rehefa avy nanatrika n'le fahatongavany dia netin'le lehibe ny tao amin'ny zareo amin'ny mpikarakaranyio fijerevana fandefasana sambon-danitra io tao Washington ny toerana misy andry zareo Suivez zany NASA Suivez NASA dia ny nitondrany toerana misy ny saritany Madagasikara satria za malagasy dia gaga be nahita le saritany Madagasikara misy menamena misy maitsomaitso misy mavomavo misy volomparasy etsetsetsetset karazanao dia nanontany inao any dikan'ireo le loko reo reo izy zavatra hita avy any amin'ny satelita ny karazana harena kibony tany ao aminareo efa tamin'ny taona 7 sivanjato sy arivo dia lasa ny eritreritra zany hoe efa hitan'reto dolo zany zavatra ambony tany zany hoe efa nikarohany ho ataony karazana hoe tahiry rehefa mialaniny azy dia io reo izy ireo fa ao amin'ny any mihitsy rehefa miverina taty Madagasikara dia nanao tatitra tamin'ny lehibeako hoe efa fantatry ny amerikanina dolo tena mivondy amin'izay tena fantatry hoe ato amin'ity toerana ity mihitsy zao ary tsy vita n'izay fa tena fantatra hatraminy hoe arakaraky ny mampalefaka na mafy an'le loko le apetrany io no fantarana ny alaly ny toerana misy an'le zavatra efa fantan'izany tonga nefa ny 7 napetraka io fanatontolona io ny zavatra tonga ataotsaiko voalohany dia tany amin'ny 7 hoe za voapotika ianao raha malagasy raha vao tsy mitandrika fa efa eo mpilatana izy mianakavy io zavatra io inona tokoa io izy mitranga satria nahoana satria tena tsy azotsika nyeritreritra mihitsy le hoe fotoka eritrea zao tontolo zao an'ny olombelona rehetra ary anasoavana ka rehefa tsy ataonao dia lasa menimena ary eto dia mbola ampiko indray vao mainka manapitrotraka le tsika malagasy tsy manaja ny kolotsaintsika sy ny kolom-piarahamonitsika nefa ino mamalagasy itsika dia azagaga ianao raha miteny be dehibe misy ny olona miratreritra tsika nehoa tsy malagasy tsony fa vahoaka moniny eto Madagasikara mitovy lenta amin'ny sinoa ny karana ny vasasiny iny satria nahoana tsy miaina ny kolotsaina fototra tsony tsika mamalagasy itsika tsy miaina ny kolom-piarahamonina fototra aianao nahita hoe fampihavanana zay fototra kolom-piarahamonina malagasy ananganana androm-panjakana anankiray amerinazy io fotsiny dia fahitana izy avy eo fa nyteneniko teo hoe zay mitantana ny toe-karenao sy mampandeha ny firenenao ara-toe-karena ara-tsosialy sy ny sisa izay no tompony tany ao aminao fa ianao dia olona poninao fotsiny sisa zay ny mahatonga hoe vahoaka monina eto Madagasikara nefa inona ny tena iazakazahantsika ny kolotsaina vahiny ny fiarahamonina vahiny kinona tsony mamalagasy ianao vahoaka monina eto Madagasikara dia azagaga ianao raha lainy sonono zavatra satria hoe satria za manombotra fa zavatra amin'ny fandalinana tantara tsy ny zava-misy era-tany mahatonga amin'ny teny izany io fanatontoloana io zay ny dikany ary indrindra zareo amerikanina reo fanao karazana fiaroana hoe any amin'ny 10 raha mbola ohatran'izao ny fitombon'ny olona tompoko dia tsy mahavelona tsony ny tany dikany zany manompoko zao ary efa folo taona taloha raha angambany hoe tsy maintsy atao zay tsy ampitomboana ianan'ny olombelona fomba telo mba raha rotiko hely ny teny azy mba hatonga sainatsika ny voalohany indrindra amin'ny alalan'ny ady zany zay mampisy ady tsy mety mijanona ao Syria any Afghanistan any Afrika etsetsetsetsetra tena fanahiniana atao io satria io no aingana indrindra manapotika olona fa ny fomba faharoa zay tsy ampoizin'ny olona dia le mariage pour tous lehilahy samy lehilahy mivady vehivavy samy vehivavy mivady ary tena voizina ara-panjakana mba tsy tenenako hoe araka fomba ofisialy jareo tsara iny nataon'le prime ministre canadien tamin'ny francophonie amin'ny kabary ofisialy ve ianao no miteny zavatra mikasika ny mariage pour tous dia reo ny zavatra nitanga vao vetivety tany Paris le nisy polisy maty teny amin'ny Champs-Élysées nisy nitifitra ny filoham-pirenena frantsay izao no ataontsika hoe manome voninahitra an'le polisy maty vita ny kabary amin'ny filoham-pirenena izy anisany miteny le mpiara inona moa zany ilazana azy atao hoe vadiny vesa iny lehilahy polisy lehilahy le maty le conjoint lehilahy manao kabary tsy vita ny efa nitranga tao amin'ny invalide tamin'le andevenana an'le polisy landray ny président Macron izany isan'ny voasa voalohany tany le conjoint le polisy maty dikan'izany dia ampahafantarana ny olona hoe tena iazo ekeny tokony atao tsy misy mahamenatra tsony manao an'io
eto amintsika eto Antananarivo ny fantatro asa volana septambra izay de manao fanasana mihitsy ny ambasady amerikana miantso ny olona manana ny toerana eto amin'ny firenena hiara ifaly hiaraka isotro sy fandombera mba ho fanajana ny safidin'ny olona lehilahy samy lehilahy na vehivavy samy vehivavy ary eny amin'ny Suivez amerikana lalana falehako iny de miaraka amin'ny sainam-pirenena tompony sainandry zareo le maro loko de mba alay fisaretsaina amin'izay fotsiny satria nahoana amin'izay koa tsy miteraka ny lehilahy samy lehilahy na vehivavy fa ny fahatelo retreretiny olona de ny teknôlôjia avolenta io tsy fahaizana mifeny teknôlôjia avolenta fa eo foana ny maso ny sofina sy ny tanana mandritra ny ora maro be de lasa ohatrany iny ty zao zava-mahadomelona fa tsy hitany hoe ohatrany zava-mahadomelona fotsiny zava-mahadomelona manko rehefa misavy iny de io fa io de tonga amin'le hoe voambolana ampiasana moa tsy hitako zay ilazana azy fa zay formatage formateny ny sainao de lasa ohatran'ny puce na lasa ohatran'ny logiciel zany hoe tsy miaina tsony amin'ny tontolo hita maso azo tsapahitanana fa miditra amin'ny tontolo hita maso tsy azo tsapahitanana le monde virtuel de manomboka eo anao tsy mahay mifandray amin'ny olona tsony tsy mahay miara-miaina amin'ny sasany amin'ny hafa tsony zay ny mahatonga any olona hoe be de be ny lehilahy tsika lehilahy 30 taona 10 taona 7 taona de tsy manambady efa tafiditra ao anatiny zay zany de efa miaina aloha ny olona tokony hiteraka tokony hamokatrako zany zavatra zany ary be de be koa ny ankizy mipotika ny fiainany satria manomboka amin'ny classe de 3e izy na any première tsy te hianatra tsony noho io zavatra io satria fa formater le monde virtuel ny lohany tsy mahay mandray tsony zavatra zany ka zany verina ohatrany ararotiky mihitsy le satria tsika manko ny antony verika fa ny antony naovana antony fandarana tony mba hahatonga sainan'ny olona ampivoatra azy mba hiverenany ray tsy miemotra nge zany teo zao vondresaka tamin'ny teny frantsay everina fa hoe tsy afaka miaraka ny fandrosona sy ny kolotsaina maha malagasy ianao de ny ohatra tsotra ny meko de ny sonoa raha misy olona tena mitazona ny kolotsainy fiarahamonina ara-tantara zay ny ainany hatramin'izay ny sonoa kanefa raha misy ny firenena ary tena mandroso amin'izao fotoana de ny sonoa ny dikan'izany azo ampiarahana tsara ny kolotsaina sy ny fomba fiarahamonina neti-paharazana na de hoe misy fivoarana azy mazava loatra fa rehefa netranony angambany dia afaka tonga amin'ny ataotrika hoe mampisondrotra mampivoatra mampandroso an'le firenena mifanohy am'izay ve général ny amin'ny hoe tsy ampy fitiava-tanindrazana tsika na ny mpitondra na ny vahoaka entana na ny tompona ndraiky ty sato zao nge rehefa mitenen'le hoe tanindrazana io de miala tsena fa mety tsy mitovy fijerena mangana eo ny ataoko hoe tanindrazana le vahoaka ao aminy le roa am'roapolo tapa raha vao miteny amiko ianao tia tanindrazana de asoavy ary re olo reo ataovy miakatra ary ny fiari-piainany ataovy miadana ary izy ataovy mifalifaly zay ny ataoko hoe tia tanindrazana fa tsy tia tanitsahany ty fotsiny atao hoe tanindrazana ka raha io fotsiny de le hoe zay tia tanindrazana miaro ny tanindrazana amin'inona moa ty malagasy maninona ny toe-karenao eo ampelantanany vahiny ka izy ty miaro tanindrazana zay zavatra iky maninona ny olona fa diranovana sy mahatra tena mikorosofahana aiza le ty tanindrazana ireo ny tanindrazany za de milaza aminao tsy misy ny fasan-drazako na ny toerana ipetrahako na ataoko hoe tanindrazana fa vahoaka malagasy roapolo tapisy na ataoko hoe tanindrazana raha ty tanindrazana reo no ataoko zay hoe ahoana ny ampivoatra an'ireo tsika ny tany manankarenako maninona ny hoe vahoaka mahantry any angelizy ary zay ny teny ipetraha am'le izy hoe ty tanindrazana nomen'andriamanitra areny ianao ao amin'io taninao io fa reo roapolo tapitra izy reo le tanindrazana mila hotiaviny eo reo ny mahay mifanakaly fitiavana aminao reo ny mamy fampatokisana aminao fa tsy notanitrahanao io manisaka ny dolo iny zay ty anisaka fa le olombelona ho aminy za raha vao miteny amiko ty tanindrazana zany ianao zay averimberina etsero nefa mivahoaka ao mantra fa diranovana mijaly olona tsy tia tanindrazana ianao na inona tenenao na teniteny amiko ary am'le fandarana toko any amin'ny fandefasabiafa de ohatra samy hafa mihitsy ny olona atao hoe tompona ndraikitra satria ny olona hoe tompo-toerana ny olona tompona ndraikitra mitondra fivoarana mitondra fahatsara-piainana mitondra fiadanana mitondra fandrosona zany no atao hoe tompona ndraikitra manomboka amin'ny tenany de miantra ao amin'ny ankonany fa ny atao hoe tompo-toerana ny tenany fotsiny na ny ankonany fotsiny izy mianaka fotsiny tena mivelatra manankarena be bota be ekipo sy ny sisa fa ny sisa kozatana mahi fa dironovana zay le tompo-toerana raha vao tsy mitondra fiainana fandrosona fahatsara-piainana sy fahavelomana ianao tompo-toerana ny anaranao na inona setra misy ianao za de milaza aminareo fa dia nohitra famaritana ataoko amin'ny mampanabe azy zay de osa tompo-toerana ny fenety Madagasikara fa tsy ina tsitseo tompo-toerana fa tsy tompona ndraikitra ny tompona ndraikitra amin'ny alalan'ny fanabeazana ny olona anatsarany fiainana no atao hoe tompona ndraikitra fa ny tompo-toerana de izy fotsiny sy mety hoe ny vady aman-jana ny mpanan-karena manefa hoe manana trano any Maurice manana trano any Dubai manana trano any France etsetra
zany le tompon-toerana ka raha ao anatin'izany ianao mananjakarazan-javatra any kanefa mivahoaka malagasy fadinao anao tompon-toerana ianao tompon-toerana ambony marina ny raha vao hoe ambony toerana manko zany de andrandrany olona jereny olona ohatro fa olona mideranao ve reo mijery anao avy ety ambany reo sa olona manozona anao zany igny le izy any teny tsy hoe fitenenan-dratsy za mampanabe ahy manko de ohatry mahitsitsy teny mialatsiny fa tena ilaina mihitsy satria tena ohatrany hoe tonga am'le obolan-drazana ny nongotsongonany maty tsy lay tany mandevimbelona tena tsy manana eritreritra mihitsy aho hijanona am'izao toerana zao ny malagasy mbola manana fanantenana foana no miarena voajanahary men'andriamanitra atsika tonga saina ny malagasy mihitsy hoe tena malagasy tsika satria miaina ny kolotsaytsika miaina amin'ny kolom-piarahamonitsika ary tena mitandraka ny arenatsika mandray an-tanana ny toe-karena sy izy rehetra mety ana tsara ampivoatra ampivelatra ny malagasy onoa général raha pitso raha afaka pitso mbola isy ijoro ve alana an'izay karazany hoe fotokevitra resanao zay ko zany reny nanovako n'le fanabeazana mbo ampitako amin'ny olonako io ny zao mba ohatrany anjara brika manoloana le fiazakazaka le tsy maninana ny azakazaka azakivy matoa samy tenen'io volamena io hoanareo taranaka nge rehefa tsy teanao ny am'izao fotoana zao rehefa mba tonga ny fividianana am 2018 no de mba tonga hafa saina zay miteny hoe hitsandraka ny volamena ampisondrotra ny sandam-bola malagasy ampanakarenany malagasy ampiova ny endriky ny madagasikara zay fidina fa raha zay resaka akoatr'izay aza fidina zay fotsiny ny fantatro tsy ny kabary ambony vavahady tsy hoe manao an'izao mandeha fiainam-pirenena manao zay fiainam-pirenena mandeha eo ny anao no mandeha fa tsy ny rehetrarehetra tsy ny roambyroapolo tapitrisa de zay nge am'mampanabe aho a za isaky miteny ohatr'izao de zao foana ny zavatra lazaiko tsy sanatry ny vavaladiny lela fanenjehana na fanaratsina anaty fitiavana tandrazana eo ambonany ty samy manana ny rekiny samy manana ny didiny ny mpanabe tompoko ny adidiny de ny ahatonga sainany olona ao anatiny za tsy mitady toerana hoe ho lasa zatsy na ho lasa zaroa fa za kosa mitsinjo ny hoavy ny taranaka malagasy ahatonga sy tena hoe malagasy monina eto madagasikara fa tsy hoe vahoaka monina eto madagasikara andray an-tanana ny toe-kareny iverina ndray tsy mamiemotra mihitsy za tena milaza amreo tena fahajoko hevitra de miteny iverina isalaka zany zany hoe miverina amlizy iverina isalaka fa ngany sonoa miverina misalaka zay le fandraisana botolo fotsiny zay ngany sonoa miverina misalaka ny japonais reo lazaiko anao raha mivahiny aminy ianao any amin'ny hotely ianao no entany misakafo fa tsy mitondra anao any an-trano izy satria namoana any an-trano reo mbola mipetraka amin'ny tany mbola matory amin'ny tany zay ny azy fa tsy midika fa rehefa matory amin'ny tany sy mipetraka amin'ny tany de ambany na hoe tsy mandroso sy mbola olona nilozany toetrandro va ny japonais zany miaraka aminao izy any amin'ny hotely manao ny akanjo ohatra ny europiana sy nany rehetra manao palitao manao anzao fa rehefa tonga any an-trano ianao tsy mahita japonais anao palitao nanao palitao kimono zay ny anaovany fa tsy hita japonais mihitsy anao anao palitao na anao chemise kimono mba malagasy firy misahanao an'izany ko ny fitafindra zany azy mizy nylazaka anao fa nitondra fitafy tony atany voalohany de enao nga moa général anao iragasy zany fandratsy an'le olona azy zany satria de ohatrany hoe ianao ihany manambany anao ka nga mpanao iragasy ambany nga ny tambany votra ambany raha vao manao fa lazako anao fa za namakaiza namakany velany na andeha ny avoloa na nomony lanona na karazana lanona ny am'ireny hoe maso ivory zao foana ny akanjoko mitondra nyty lampy ty foana manao an'ty malabary ty foana ny antony de manontany ahy le olona iny akay zao akanjo anao zao zao fitafy ataonao zao fitafy malagasy ko manino nrehetra tsy manao de anontanio azy fa tsy zany anontaninao ya am'tinana an'izay resaka rehetrarehetra zay général makasika ny zay hoe fitiava-tandrazana findranam-pirenena fahaleovatena sy ny tsisy zay ohatrotry ny ahoana no mety jerenao no hoavy ny firenena ny a zany antsisany zavatra teniko matetika le seho ivelany na mitenanao io aza madio ny akanjo milamina ny volo mety tsara etsetretsetra de efa tonga de ohatra amin'le hoe olona manaja teny io fa raha nyvolonao raha tsy mioko ny akanjonao maloto nypatalonanao rovotra izany anatonanao eo zay le seho velany tiako lazaina ka eto raha roatiko satria miverina fa fito am'dimapolo taonany faleovatentsika ny mampaleo tena atsika ny endrika ivelany sehony de io saina io tonga ny fetim-pirenenao tsisy manangana de fenao mihitsy ny manaiky za tsy manana fiandrianana tsony tonga ava daholo nareo vahiny anapotsitra zany ny indikany io ireo vahiny mipetraka eto amintsika ireo de mahita tsara mihitsy ary de milaza hoe ny malagasy any tsy te tandrazany malagasy any tsy mieritreritranyzany an'zany tonga afa ty daholy zay le izy fa sao de iverinareo hoe satria tsy mifanara-tsaina amin'ny fitondram-panjakana satria matsiravina azafady tokony fitenena mahasositra tsy matsiravina tsy fiteny ny olona manodidina azy sisa de za tsy anangatsaina o re olona mba tonga afa saina
Isorana ny Jeneraly Ramakavelo Philippe ny vahiny teto amin'ny fandarana makasitraka anao Jeneraly. Misaotra to. Mametraka ny marapitafo amin'ny fotoanantsika manaraka andray ary tompoko lasy tompoko vavy ny Fandaharana Ambarao.